Manganu salama mbola tsara tsika jebe tsangwa ny mitoho alingitina ny tohiny tonga soavanao amin'ny vovao amin'ny fiteny paty amin'ny teny simihety ndraha ambaratsika jebe tsangwa ny tsika toy tsy jiji lohan'ny jabahiny izany kifoho drakidrakiny nampotake tonga dia vava ny tony lakozo mitsiriry volombodiny sy masika tsy tantsika tambana na zany na tsy zany ndraiky kiboagnin'ny rony zavagna ny tegnany e tsy rony ny kratsy fô tegnany fi tsy vaovao jiaby nandalo tamin'ny matsagna ky ny raha volagny amintsika aketo fô ny raha mbô manomboahagna ny raha tegna mbô important zany ny fomba fivolagnantsika azy zay ke samy mitandregny aby gny olo jiaby tegna maro ny raha ivolagniny to ato marigny ake ny raha volagnantsika an-tragno akagny e vaovao iko ny karaha toroteniny paster e kabary tsy valiagna sady ovilan'ny malavo havako azany famatra raha hitan'ologno nisy sababony raha koa nandalo tamin'ny tanàgna tamintsika ta Majunga teto hogny tamin'ny sabotsy losogno teo igny nisy tragnon'ologno araiky ny vakin'ologno ny fanafiahagna zany zay moko fahaizantsika azy ke araiky amin'ologno tombontragno io naty ny tombohin-jare meso faritry amin'ny tendany ndraiky lohany avy faraka ho tegna natin'ny tombo meso ny vaiavy araiky mbola bikibo ndraiky nididian-jare tamin'ny ambozogno hoanjagnahary tsy tiany ratsy ndraiky mbola magnaraka fitsaboagna amin'ny hôpitaly ka le vaiavy bikibo nididian-jare tamin'ny ambozogno ze fô zany raha nisy havako e arahantsika hely ny fagnazavagna mikasik'izy zany. Tovolahy iray sivy ambin'ny folo taona no maty noho ny tsindronantsona azo azy teo amin'ny lohany nandritry ny fanafihana teratany sinopy kirakira vato teny amin'ny mpambabe mazava olona iny ny maraina ny sabotsy faharoa ny volana marsa lasa teo. Ankoatra izay dia naratra mafy ihany koa ny vadiny izay mpiambina tanàna niaraka natory taminy tamin'ny fotoana io izay marina fa bevoka. Tovolahy miisa telo nitondra zava-maranitra no nanatanteraka hifanafihana io izay niditra tsongotsoko tao amin'ny otrano izay niambianany izy mivady ka nahavanina izao abibiana izao raha ny fanazavana ireo nanatry maso. Fako maly maraina une heure du matin. Patron anakay ny antso anakay hoe misy problème ty amin'ny depô na mitonga hafatiana ambarany taminakay. De za tonga. Tonga za de tonga de nety amin'ny hôpitaly Tandrova tary. Jerena le gens le check si tonga de satsatsatsatsajano izy ko de maty zany le izy maty zany reo e le gardien tato zany ko de maty izy nafatany zaza io tato nisy jolany tsofoka nisy dalo zany tsofoka tato telo lao ny dalo ny tsofoka tato telo lahy reo de reo zany nivakiny eo le fenetra tambadika tany ingotany hoe le gris n'le trano de avy eo reo ny tsofoka tao savaindreto anatin'ny trano tao tsy raha hitandreo tao le sinao tsy matory aho. De ato misy caméra de le ordi le disque dur io no nandesindreo za tsy antena nandesindreo fa disque dur to no nandesindreo disque dur tao tamin'ny ordi de reo boaka any namonjy an'le le boi kely amin'ny sambra raiky am'le misy am'le gardien miamby ato zany de tonga de teo reo fatorandreo tady le tanan'le le fanazavan'le patron e fatorandreo tady le tanan'le le gardien de madamany nasiandre skotra amin'ny vavany de mivangivangoindreo ty gardien ty zandry kely ty mivangivangoindreo amin'ny lohany feny marobe zany nitrasitrasy amin'ny lohany zay zany tsy haiko am'izay le natsaiky natonda inona tofare zany mahita le trasy zany sana diana meso itaoko amin'le lohany diana tsontsona meso dama tsy matyka le vadiny tsy maty fa nasiandreo trasy na meso fotsiny amin'nytendany de tsy ray foana maty tato sinoa teo tonga de nandray tanana izy am'le olona maty avake le olona maty ampirinasa le olona mpiasany de izy nikarakara raha jiabijiaby iny le fikarakarana le razana sy tobila sy nytarany tona anazy andeta fianarany soa tsy misy ny zavatra lasa nandritra izany fa ny disque dur zay misy ny sary eo amin'ny caméra de surveillance fotsiny no lasa nyreto olon-dratsy ireto efa tonga teny an-toerana moa nijery ny zavanisy tamin'ny fotoana io ny teo anivon'ny polisy pirenena sy ny zandarimari pirenena ka efa mandeha araka izany ny fanadiadiana asy ny fizavana ireo olon-dratsy ireo hitany izy tokony zalaha ny raha mandalo to fa tegna mahay mafinakinakologno fogna ny raha mandalo tokony ehe akory mo atao ô izy kofa vonologno havako ny raha nata ehe tsikobokobo tsikidikidy amin'ny sahoboka ny tsingovody havako fô tegna aza lefa amin'ologno tsy fatao azy e ary anazy kofa mpamonologno raha natao anao indre boka tsy ho tian'ologno ka raha gonina hotaka tsisy tia ndre raiky anao mandalo an-tanàna kony anao ibotrian'olo sogny iny le mpamonologno be o igny ka raha valavo manjaro mandalo ampantanàgna zany e tsy diavako raha meky fô tsy diavako raha mahameky fô mahamahagny raha fata tegna tsy manjary izy io e tozantsika ny vaovao fô samy jabobogny raha maro loatra fô zah tony any
Izy teo tatoato tegna nazanjagna e, matetika raha sotro kely zany ozy zare mahay ho azy, ny hologno dobo andrano amintsika Majunga aketo. Izy io afa misy ny lamigny apetraka zare tompony andraikitry. Izy koa mbô tsy mahazo laha mandeha anareo e, tsy mahazo mandeha amin'ny ranomasigny manomboko niany, mbôza mandeha fô sahazon'ny sababon'ny raha agny e. Fô tô hologno raiky tô ndraiky nitsaka izy, izy nitsaka igny dobo ta, nizahavagna rô tamin'ny aligny ehe, tsy hita. Ny alamegny ologno jiaby ay fa salagnay magnolo jiaby zovy moa ny ologno dobo io ao tamina tsagna teo izy vo hita e izy hita moa fa afa nofo mangatsiaka zany fahaizantsika azy zany nahitagna azy ke arahantsika hely ny vaovaon'ny Aldo mikasiky izany hitany maraina teny nofo mangatsiaka nilay tovolahy dobandrano teny amin'ny faritra Dranomasina Atsahabingo ny alady fa telo ny volana marsa tolakandro teo nanomboka ny fotoana nisehon'ny loza de fa raikitra avy hatrany ny fikaroana azy nataony refokon'olona teny manodidina niaraka tamin'ny vedety ny mpandraharaha iray ny ekipa ny TVHFB ary ny mpamonjy vohiny anio alatsinainy ny fefitra ny volana marsa tokony tamin'ny folora maraina teo voahita ny nofo mangatsikany mitantara ny zavaniseho ireo olona nanatry maso teny an-toerana ny zava-misy atao amin'ny Tsabingo Betamanga zany maromarina ty aty secteur jetidio efa nampiantso zao ny ray mandrin'ny zaza roa tokony tamin'ny roa laza fa misy zaza nitsaka teto dia dobo tonga teto koa moa zao zahavako olo fa mivoro maromaro dia niantso ny general tato moa zao tato fanampiagna satria raha isaka agnaty rano tsy de manana olona angamba tompony andraikitra any amin'io e de zay no tonga zany niantso azy iaho miroapolo taona le zaza de jery lamonto zany e misy lamonto zany pitany de andehanana lamonty amin'ny toerano be ty ro nitsaka sasa moa fa tafapita tany de izy zany tavela fara de zay ngamba ro anjarany maromaro rô maromaro fa za moko tsy nahita an'lesy fa zavatra fatatara koa zany tsaray ray amandreny fasa maromaro fa misy dimena zany tafapita tary disy tafela fara tato raha vo azo le antso avy amin'ny ray amandreny aty zany a de nyzavatra natao voalohany a ny antsony tompony andraikitra ny APMF satria zay ny fanarahana hoe mifampiantso raha misy zavatra mandalo raha vo niantso any APMF ny tenako a de nanontany tsara izy hoe ahoana ny fandananyio raharaha io de nanazava tamin'ny direkterany APMF hoe nanontany tsara hoe za olona nandeha lakana ve sa tsy nandeha lakana de niteny hoe nylalao ny lomamo zany ny lalao teto fa tsy nandeha lakana de niteny tsara izy ny direkterany APMF hoe responsable ny commune ozy izy a raha vao olona milalao fa tsy mandeha lakana raha vao nahino an'iny tenanay de niantso amin'ny pompier taratariby zany voalohany ny sonne libre ny telefona ny pompier nidina tanany toerana nitondra ny fiaranay niaraka tamin'ny elemanay tao akaika de nidina tary amin'ny pompier nangataka vonjy tao amin'ny pompier zahay tratranay tao a ny elément tao amin'ny pompier de nangataka vonjy de araka amin'ny fitenindreo tsy afaka mandeha raha tsy mahazo baiko de ozy izy ameo crédit antsoko an'le beko de nameo crédit izy a niantso an'lehibe any lehibe ny antsony aloha tsorona tsara eto a adjoint-ny commandant pompier ny antsony araka ny zavatra nazavainy raha vao mifampiresaka tamina adjoint-ny pompier izy a de ozy le adjoint pompier hoe aa tsy responsabilité antsika ozy izy fa APMF namerina indray niantso any directeran'ny APMF za avy teo nanazava tsara ny directeran'ny APMF hoe responsable tokony hoe ny pompier ny commune ary ny ety tena mampalahelo de mampalahelo ny pompier ny commune tena niala andraikitra tanteraka amin'ny raharaha tena mampalahelo satria reo responsable voalohany raha vao misy raharaha mandalo tahaka antony de ny eto hoe tsy hoe tsy fitiavana tavan'olona tsy hoe tsy fitiavana rakotona raha be fa zavatra marina nisa de aloha mba ho atsipy amin'ny tompony andraikitra tsy hakanavaka mba hisiany amin'ny manaraka tsy zavatra ohatran'ireo tokony ho isy fa mampalahelo ny pompier ny commune ny alangalana raha vao ny alangalana ny pompier ny commune ny verina tany amin'ny brigade port mifampiresaka tamin'ny gendarmerie port nijery ny cocktail sur place satria tsisy kokontsony satria androany alahady satria nenay ao amin'ny TVHFB koa ampanina raha vao niala teo ndray zahay a vao tonga tanatin'ny sainako ndray niantso any pompier ny région ary isaorana manokana ny pompier ny région boeny satria raha vao niantsoko any commandant zareo a de ny commandant teny tsara andana anareo mandeha ary amin'ny bureau anay ao fa misy elema ho antsoko ho permanay hiaraka aminareo mandehany de raha vao tonga tany amin'ny pompier ny région ny eleman'ny région niaraka taminay tato ary isaorana kosa ady ny mpandraharan'ny anankiray satria raha vao niaraka tonga tato niaraka amin'ny pompier zahay natratra an'la mpandraharan'ny Valin Stefan ianarana zavatra sela ny kokony sela zany efa hoe amin'ny lalana ijotso tanampovoanin'ny Dranomasina de niaraka zahay a sy ny kokony sela sy ny plongera maro samby hafa tovolahy manodidina ny roapolo taona eo ity tra doza ity.
Ia în cascine, fotuizanții care au nivovat o niani, ați cât unde cum o icurangă Rahel mandalu isananru am cât mazinga kitu. Isto tatuat tenia nangadari nreska jamala nivatu jamala. Nra ambarat cât jabentu catangu kany. Uan zembola manganuzan, tsimanzar nivatu jamale mapgiadra. Anawiu huajun tagola golan rahamziu isko fazane din rahtrungna isananru. Ke am cika mazinga kitu ni solung taktan vatu jamala ke am tsulil ne kaizemje ke arahatska hel ni vovom kaskizan. Rungune facem pe full fatura n-am lanzat zim clau, nu ceea ni polis pirinena vă omni comisara central, tenem ni fuctan ma atinzu ni zumavul în vulana marsa la sateu. Ne-ar că te-am nițit tu vla irai, izai fanta ce fani chiasa na parita ca iretu zava madumei la iretu. Ni zuma, vulua în vulana marsa teu, ni sunt la țara Cicapu, ne-am ceea ne polis pirinen, fa, ni sim farcea rungune, e ne-am ni farcea ma atinzu, e ne tan masaj. Rana ino nyo mpitanjo filamina teni latsaka tena toera ka ity tovolahy iray ity no tsatsa io mpivarotana izany rongony izany izay miisa efatra amby folo fatotra na dimikilao ny lanjany io rongony io. Marina eto ny fahiterongony ity dia nafarana avy any amin'ny faritra ambanja iny a andeha midy eto tapitanàna ny Mahajanga. Raha malala fa ny rongony moa dia fototry ny ratsy rehetra eto amin'izao tontolo izao ka na mifoka na mividy na mivarotra dia hiaran'ny lalàna tokoa no manao an'izy io. Eto moa izay dia manentina antsika amin'ny vahoaka eny amin'ny fokontany isan'isany ireny mba hampanjaina amin'ny tanjon'ny filaminana mba hahafahana manenjika ny mpanao ratsy rehetrarehetra. Ho atolotra ny fampanoavana amin'ny tsihan'io ity moa ity tovolahy ity ka hiandrasana araka izany ny fanapaha-kevitra farany. Izay mikasiky ny jamala havako e ho an'olono jiaby tegna tandremo no gamadiniky sao de magnandrakandragna azy ny tegna problema mivarotro zikony zanakao adigny milelika azy io voalohany e ary ny zaza sy kofa mahita olono maro mandeha ka moa izy to laha maro olo mandeha mividy raha tao amin'ny baba to e hono ke mbô averiny raha tsara azy magnandragna hely ary izy kofa magnandragna be losogno de avy amin'izay ny fomba fivolagna e igny ko ny zanadambotraka zany e nagnaraka babany manjary magnanjany gamadiniky avy eo tsisy raha manjary maratra ny avenirany zaza. Ajanotsika ke malôha ny mikasiky zigny fô atsika tô ikoragna otivy tanàko oa izy tô baka tegna maro ny raha mandalo amin'ny tanàgna tô ny otivy tanà io anamorenjare ny fividianagna tômôbily ny fividianagna môtô ny fividianagna raha maro miara-miasa amin'ny madôtô zareo mahavita ifenjare ny vola vidianana tômôbily ave namagny efatsy kelikely amin'ny otivy tanàka ke nisy ny fagnanaovagna soniao tamin'ny orinasa aroa reto ke mbô rahantsika hely edy raha magnanjany atsika jiaby ndraiky mbô mangala dongogno ny ologno jiaby samby mahazo tômôbily igny fognareo io mbô tarignaso hely raha mandalo. Sakana amin'ny fahazahoana fitaovana tsara sy mafy ny tsy fananana vola feno ao am-pelatanana tsy manana vola mivaingana ny ankamaroany tsirairay mba hoentina hividanana fitaovana iray. Raha anangona sy andro vola feno vao hividy mety hisontra ny vidin'entana kanefa ny isan'ny filan'ny tsirairay ny fifidianana sy fahazahoana fitaovana entina ampivarana ny asa atao na koa ampitombona ny fitaovana nanany. Izany indrindra no antony nahatonga ny otivy tanà sy ny madôtô miara-miasa mba hanamorana ny fahazahoany tsirairay fitaovana tsara sy raitra ka noho io fiara-miasa io dia azo ny olon-drehetra ataony mandoto sikelikely ny vidin'ny fitaovany madôtô ao amin'ny otivy tanà. Aro zany a ny produit a vokarin'ny madôtô. Ny afantarana madôtô moa zany dia mivarotra fiara dia mivarotra ihany koa ny môtô a misy kazany zany ireo môtô reo. Ao ny marika Honda dia ao ny scooter marika Peugeot. Misy ny groupe électrogène toy ny marika Honda dia marika Fogo ary marika Cummins. Ireo produit ireo a dia produit manana ny qualité ny tsirairay avy. Efa maro zany ny olona no mahafantatra sy ny siraka an'izany produit any madôtô zany a satria ny produit any madôtô a dia misy garantie. Ity fanomarana ny fampitaovana iarahana amin'ny madôtô sy ny otivy tanà ity dia misokatra ho an'ny olona rehetra ho antsika olontsotra ho an'ny mpamboly ny tatsaha ny mpandrara ny mpiasa brosy ny mpanao asa tanana ary misokatra ihany koa ho an'ny orinasa ohatra orinasa iray mividy môtô maromaro na fiara na
groupe électrogène satria na fitaovana mitetibidatra amin'ny aronjato tapitrisa ariary dia azo aloha tsikelikely ao amin'ny otsifitana ny madoto tsika hanamarika ny fiaraha-miasa eo amin'ny otsifitana sy madoto ny orinasa madoto sy ny otsifitana moa dia orinasa anankiroa manana ny maizy azy a ary efa niasa sy nandraharaha teto Madagasikara efa nitaonany maro noho izany dia ny tovy ny eritreritra ny tovy ny zavatra entina nampianantsika vahoaka dia ny fahafahatsika zany a manjifa ireo fitaovana avy ato amin'ny matoto izay misy karazany maromaro a ao ireo moto ao ireo groupy a ao ihany koa ny tobily dia nomenantsika fahafahana misitraka an'ireo fitaovanareo a mahazo an'ireo fitaovanareo a amin'ny alalan'ny fanaovana findramam-bola any amin'ny otsifitana tahataka ny ahoana moa zay endriky ny fiaraha-miasa zay ny endriky ny fiaraha-miasa dia rehefa lina antsika misy fitaovana atao amin'nyivin'ny madoto ka mahalina antsika dia afaka manantona avy hatrany aty amin'ny madoto tsika mijery an'izay fitaovana zay a manontanontany momba ny fitaovana io a ny vidiny sy ny sisa dia rehefa avy eo a mahazo faktira proforma antsika dia hoentintsika mamonjy ny kesin'ny otsifitana zany a dia any amin'ny kesin'ny otsifitana antsika mahazo fanampim-panazavana makasika ny zavatra tokony ataontsika mba hahafahantsika misitraka an'izay fitaovana zay ireo rehetra ireo dia afaka manantona avy hatrany any madoto eo ampasika akaiky ny branjirama mijery ny fitaovana izay tiany ary maka ny faktura proforma miaraka amin'izany azo atao ihany koa ny manantona mivantana ny brony otsifitana rehetra naiza naiza raha mila fanazavana fanampiny ianao tery efa membre amin'ny otsifitana no afaka manao an'izay tolotra izay faraka ny voalazan'ny teleanay teo a afaka makatsi ny olona tsirairay raha misy produit tiana atao amin'ny madoto a dia maka an'izay faktura proforma izay izy ohatra hoe misy moto anankiray tiana ato a dia maka ny vidiny ny moto iny izy amin'ny faktura proforma présenteny any amin'ny otsifitana dia ao anatin'izay a manaraka amin'ny procédure anay amin'izay miditra membre izy a mitondra ny dossier rehetrarehetra photocopie CN légalisé a dia misy ihany koa ny sarampidirana ao anatin'izay a dia misy ny photo sy ny résidence dia ao anatin'izay mandeha ny analyse ny dossierny a ny tsara marina ao anatin'izay a tsy misy ny sara ny frein dossier zany hoe ny fikarakana ny toro tantaratasy zany a dia 0 ariary ao anatin'izay azony alohany tsikelikely ihany koa ilay izy arakaraka ny fahefa mividiny fa tsy hoe tsy voatera aloha rehetrarehetra zany a farakaraka ny fahefa mividiny a alohany tsikelikely ilay izy dia ny tombontsoa azo anatin'izay a mbola mahazo garantie ihany koa izy amin'ilay fitaovana ilay produit azony avy ato amin'n'ity orinasa ty dia ny tombontsoa azony avy amin'ny otsifitana ihany koa afaka manao tahiry izy a dia izay fisamboram-bola izay tiana ny maramarika fa ny madoto dia tranombarotra isan'ny lehibe fantadaza manerana ny nosy amin'ny fivarotana fiarakodia moto ary fitaovana samihafa toy ny groupe électrogène motopompe moteur orbor sy ny sisa fa ny tena mampiavaka ny madoto dia ny fananany atelier afaka mandray ny servisy après-vente na ny SAV atelier afaka anaovana entretien sy révision ny otsifitana kosa dia setra-pandrarana ara-bola miasa eto Madagasikara manana toe-pandrarana manodidina ny 30% izay miparitaka manerana ny faritra 10 eto Madagasikara ka anisan'izany ny faritra Boeny sy ny Betsiboka. Mbô mampimoehimoehaky ny raha nandalo tamintsika igny e misy ny fomba fivolagnana antsika aketo zay antomboavininana mangamasika zany izy igny e sady feno ny kibo voasasany gigo satria o ahazo tômôbily igny misy ny fomba fivolagnana zay atao mba hivanga misy ny fomba fivolagnana mananjany igny ny fiaraha-miasa ny madoto sy ndraiky otsifitana amintsika Mazinga aketo ikoragna resaka fampianarana koa ho antsika amintsika aketo baka misy ny CDA zany e ny centre de développement de l'agriculture amintsika Mazenga aketo ke misy ny association mizara ny fiaraha-miasa na tany association mizara ndraiky CDA tegna matotro ny fiaraha-miasa e ke arahantsika hely ino moa raha natany mpianatra tamin'izany tanora mpianatra avy amin'ny sekoly mpisehatra amin'ny tontolo iainana eto Mahajanga mpiara-miasa amin'ny fikambanana mizara no nomena fiofanana amin'ny fanentanana ny olom-pirenena amin'ny fiarovana ny tontolo iainana an-tanety sy an-dranomasina ny zoma sy ny sabotsy 2 Martsa teo no nanatanterahana ny fiofanana teto amin'ny CDA na centre de développement de l'agriculture eto Betamanga
Ny antony nanovana an'izay mahazava-dehibe an'izay fanabiazana izay zany dia izay zany mahatsapa fa tsy ny olom-pirenena vanona zany dia ny olom-pirenena izay nahazo fanabiazana mahakasika an'izay tontolo iainan'izay. Tsy vitany fotsiny hoe andeha ho hiary fa mila fantatry ny olom-pirenena zany hatramin'ny ankizy ka hatramin'ny olon-dehibe izay mahazava-dehibe ny tontolo iainana izay amin'izay fotoana izay izy no afaka hitantana tsara sy hiaro ny tontolo iainana an-dranomasina izay na anaty rano mamy izay na ny an-tanety izay. Ka mizara zany anatin'ny tetikasa mizara moa zany dia eto zany dia tena hoe hiezaka hampahafantatra ny olona izay tontolo iainana anaty rano na an-tanety izay, izany hoe ny tontolo iainana ankapobeny mihitsy zany satria izay zany no antoka ny ahafahan'le olom-pirenena zany mba hanana ataontsika hoe fitondrantena izay miaro sy fitondrantena izay tena hoe mitantana an'izay tontolo iainana izay sy hotia an'izay tontolo iainana izay zany mba hialany amin'ny hoe fanjakazagana ny tontolo iainana fa mba manjaka araka ny tenin'Andriamanitra hoe manjaka amin'ny zava-boahary zany isika olombelona. Andraikitry ny olom-pirenena tsirairay avy ny miaro ny tontolo iainana mba hanatsarana azy toy ny nanamboaran'Andriamanitra azy. Miatomboka ny an-tokantrano ny fanabeazana. Zava-dehibe ihany koa nefa ny fanentanana eo amin'ny samy mpianatra tahaka ny nataon'ireto tanora na azo fiofanana ireto. Maro ny lohahevitra no nentina nampahafantarina an'ireo ataontsika hoe mpiandraikitra sy mpanentana any amin'ny sekoly regny zany. Tao zany ny mahakasika ny resaka honko na ny mangrovy moa zany. Tao ny mahakasika ny hoe resaka communication na hoe fomba fifaneraserana ahafahan'zareo koa zany mitondra fandresen-dahatra amin'ny namany sy amin'ny mpiara-mianatra aminy na amin'ny mpiara-belona aminy amin'izay resaka tontolo iainana izay. Teo ihany koa ny resaka eko zany hoe eko teolozia zany hoe mahakasika ny fivavahana sy ny tontolo iainana misy fandraisana be eo satria atsika miteny hoe harena voajanahary dikan'izay zany hoe avy amin'Andriamanitra zany ny ny tontolo iainana ny harena voajanahary zany ka dikan'izay zany tao izy dia efa nampahafantatra hoe tsy tokony hanjakanjaka amin'ny zava-boary isika fa tokony hanjaka amin'izay zava-boary zay. Dikan'izay isika zany mpino rehetrarehetra dia tokony olo resy lahatra hoe ho mpitantana sy ho mpitarika amin'ny resaka fiarovana sy fitantanana an'izay tontolo iainana zay satria fahotana zany ny fanimbanimbana fahatany na hoe fanimbanimbana foana ny harena zay no harian'Andriamanitra zay. Ka atsika zany noho izany tokony hanampy amin'ny fanamboarana na hoe famoronana zay nataon'Andriamanitra zay. Ny tena tanjona koa moa zany dia atsika zao anatin'ny olana amin'ny fiatrehana amin'ny fiovany toetrandro ka dia natao izay lohahevitra rehetrarehetra izay satria manampy sy mandray anjara kokoa amin'ny fiatrehany olom-pirenena sy fiatrehantsika ny amin'izay fiovany toetrandro izay. Tanjon'ny fikambanana mizara amin'izao fiofanana ho an'ny mpianatra izao ny ananany olom-pirenena fihetsika mahay miaro ny tontolo iainana sy ny zava-boarin'Andriamanitra. Ankoatry ny fanentanana ny olom-pirenena amin'ny fiarovana ny tontolo iainana izay manko dia mizara traikefa mba aolombanina ny olom-pirenena ihany koa ny fikambanana mizara eto Mahajanga. Igny ny mikasika igny havako efa antsika toy hivadika vava hafa koa antsika toy koragnontsika ny famolagna kakazo na ny famoliagna hazo zany fahaizantsika azy. Misy ny fikambanagna amasio amintsika keto ny volagnanzareo zahay to havako mandeha amboly kakazo e satria o adidinay ny mamboly kakazo karaha olo jiaby aroha misy tokotany malalaka be zay anahy kofa miala Majunga mandeha Beloboaka magnaraky ny lalagna goudron igny misy ny tany famolagna kakazo zay aro marohogo zay ho ny fatao azy goalahy tany zany aho anahy hosy koa vetoha amin'ny sisiny ireo mizaha amparana ireo tsy hitanahy farany na tana magnasolo masolopy mbola tsy hitanahy fogna mbola goalahy ny tany zany aho mbola hafaka amolagna kakazo ke ny fikamanagna amasio nisy ny karazagna fampitagno zany zareo ndahatsika toy e mony andeha amboly kakazo zany ke arahantsika hely ny raha natanjare.
Ufitsinjovana ny tontolo iainana sy fandraisana anjara amin'ity taom-pamblekazo 1940 ity dia nanatanteraka famblekazo teny Maroko distrikan'ny Manjanga faharoa ny Sabotsy faharoa ny volana Marsa teo ny fikambanana ny Amasy. Toy ireo mpikambana rehetra manerana ny nosy dia tsindraviravitanana ireo mpikambana atatỳ Matsanga. Voalohany indrindra dia isaorana be dia be ny filohanay ato amin'ny Amasy izay nanentana anay a, dia izy koa moa olom-baovao. De ohatra lina be zay hoe ahoana fiara-miasa aminazy a, de tena hoe mahafinaritra be le izy, mora teo koa asa soa ho an'ny firenena sy ny taranaka, de marisika be zay amle izy. Zareo avy any amin'ny ministera miandraikitra ny environnement hoe ny antso avoaka malagasy mba handray anjara amin'ny fambolen-kazo, de anisan'ny nanefadidy ny fikambanana Amasy na association malagasy pour les actions sociaux sanitaires. Nanefa didy izy androany de zao hitantsika zao, de mba manaingatsika vahoaka zay mbola tsy nanefa didy fikambanana sasantsasany mbola tsy nanefa koa zany mba hanataoko zay. Inona marina re tsy fikambanana Amasy ity, inona ny tena antom-pisiana eto Madagasikara? Ny Amasy zany araka n'izy hoe association malagasy pour les actions sanitaires zay a, socio sanitaire zay a, miandraikitra ny asa soa zany tena tanjony aho e, asa soa indrindra amin'ny lafin'ny fahasalamana satria izay zany a manana dokotera maromaro eto Mahajanga miara-miasa aminay. Zahay ao amin'ny Amasy zany a izay mpikambana, efa tena hoe mpikambana manana karta maha hoe Amasy, dia afaka mandeha mamonjy ny dokoteranay ary Atsararano misy azy mijery orana ara-pahasalamana. Bojo ny fizahana marary amin'izay fotoana izay, dia bojo ihany koa ny fanafody. Manana spesialista ihany koa zahay a miara-miasa aminay a eto Mahajanga. Manana dokotera vitsivitsy ihany koa zahay a miara-miasa aminay a mipetraka ny velany zareo reo a, reo zany no anisany malala tanana mamatsy ny fanafody hitsaboana ny voaka malagasy aty a Mahajanga. Ka ho an'olona izay mangeta eta tehitra ao anatin'ny fikambanana Amasy, dia tsy mijery karazan'olona zahay a, tsy mijery sokajon'olona, tsy mijery taona ihany koa na ny ankizy ary, satria anisan'ny manana afaka mandray inona moa zany tompontsoa amin'izany fanampiana ara-pahasalamana zany koa ny ankizy, dia afaka miditra ho ao amin'ny fikambanana Amasy avokoa. Tsy manao politika ny fikambanana fa mifototra amin'ny fanaovana asa fitsaboana maimaimpony ary mbola vonina andray ireo maniry te hiditra ho mpikambana. Itsara ho fantatrantsika vahoaka ny Mahajanga sy ny vahoaka malagasy fa ny association Amasy dia tsy association politika velively, tsy manao politika izy, sahala amin'ny association rehetrarehetra eto anivon'ny fiarahamonina misy antsika. De ny association Amasy koa zany mety misy manontany ihany hoe avy aiza ny azahoan'ny Amasy vola, avy aiza ny azahoan'ny Amasy fanafody zaraina bojo. Araka ny tenenina teo, manana dokotera marobe ny Amasy miara-miasa amin'ny Amasy. Misy any ivelany ataontsika hoe misy dokotera vitsivitsy miara-miasa amin'ny Amasy any ivelany, manao ny aintsy ho zavatra zareo reo a, mitady zay olona any ivelany mamatsy fanafody, mamatsy arabola ho fanampiana antsika voaka malagasy. Tsy sarotra ny miditra eo mpikambana ary efa maro ihany koa ireo nahazo tompontsoa tamin'izany, ko aza misalasala ary manantona ny Amasy eto Mahajanga raha toa ka mila fanazavana misimisy kokoa ianao. Ny tranombarotra Bricolis eny Mahabibo Aranta eto Mahajanga misokatra ho an'ny rehetra mivarotra ny kojakoja ilaina amin'ny fiainana andavanandro, atoy ny oudiazy elektrika amin'ny marika tena izy. Ao ihany koa no ahitanao ny oudiazy plomberie, atoy ny robinet asiany maro isan-karaza afaka isafidianana ireo rehetra ireo. Ny matériaux de construction atony sanitaire et carrelage maro isafidianana ihany koa izy ireo ho anao te hanamboatra trano. Miasa saina ianao eny amin'ny Bricodis no ahitanao ireo rehetra ireo. Ihany koa no ahitanao ny éclairage intérieur sy extérieur amin'ny hazavana ilainao sy amin'ny modely maro isan-karazany azo isafidianana. Ihany koa izay vao hanorina trano te hanova ny varavarana ny tranonao
ao no aitanao ny portail vitre e ihany koa ny portail en bois ireo batterie maro samihafa azo isafidianana na ampiasainao amin'ny fiara izany peinture intérieure extérieure à 27 couleurs marque Orion Plus plaque solaire izay tadiavinao amin'ny karazany azo isafidianana ny sofo amin'ny marque tena izy antsoa ny laran'ny telefona 034-23-123-07 Iny koa havako nanapitry ny vaovao antsika ny antohiny azy igny karaha jeep jeans ny vaovao igny fohifohy jeep jeans ibaka sady mevamevagna amin'ny ampitondra ary mafitsaratsara ny ampitazana na zany na tsy zany ndraiky atatsika ahandro le tiavady ny vaovao igny ihany e ahandro le tiavady baka mantamanta ny ahandro matantagna amboko maledaleda ny ahandro moramora teligny memema ny ahandro matotorana ampango na zany na tsy zany ndraiky za toy tsy agnandrasa vôlagna rakojeja zany e rakojeja ibaka izy efa tsika eo dia hitana afa tany ny terany fô na zany na tsy zany koa za toy tsy agnano lalitra an-tragno zany e lalitra an-tragno baka samborigny tsy voasambotro troavagna tsy mandeha fô za toy andeha e samandry mahafoavatagna mpavako amagnaraka koa atsika mitratro